Mitana ny teninao Ianao ka hiambina anay mandrakariva. Salamo faharoambinifolo, ny andininy fahavalo. Indro tanisaina amintsika ireto trangam-piainana sy ireto toetra manaraka ireto. Miharingana ny mpivavaka marina. Tsy misy intsony olona azo antoka. Mifampilaza lainga. Molotra mandokandoka. Fo tsy azo antoka. Lela miteny avonavona. Ny mahantra ampahoriana. Ny malahelo mitaraina. Ny ratsy fanahy mialo ny toetran'olombelona. Ny aiza amin'ireo voatanisa ireo hoy isika no tsy hita intsony amin'izao vaninandro iainantsika izao? Ny fisian'ireo rehetra ireo no nahatonga ny mpanao salamo hitaraina amin'ny Tompo, ka toy izao ny endrik'ilay tonom-bavaka, Hiambina anay Ianao tsy ho azon'ity taranaka ity. Na, Hitahiry anay Ianao, na koa, Hiaro anay Ianao. Araka izany, ny fiambenana, ny fiarovana, ny fitahirizana avy amin'ny Tompo no antsoantso nataon'ity mpanompon'Andriamanitra ity, satria mihanaka toy ny aretina ny haratsian-toetra. Hany ka na ireo izay manompo an'Andriamanitra aza mila ho voataona amin'izany faharatsiana izany. Soa ihany fa eo Andriamanitra izay toky sy antoka ho an'ny mpanao salamo ary ho antsika ihany koa, eo anatrehan'ny fahalovana samihafa. Madio ny tenin'ny Tompo ka voadio impito miantaona. Tompo ô, mitana ny teninao Ianao ka hiambina anay mandrakariva. Tompo ô, Ianao no tokinay ary ny teninao no ifikiranay satria fiainana ho anay. Amen.